Arak'izany feonkira famantarana zany raha vavy a dia manaraka indray tsika ny zanam-pandaharana vehivavy matahotra an'i Jehova. Ka alohan'ny zavatra rehetra aloha tsika aloha hivavaka mba hametraka ny fotoanantsika am-pelantan'Andriamanitra sady hangataka ny fanahy masina mba hanampy antsika amin'ny fahafantarana ny teny satria efa voasoratra hoe fa ny faman-kevitra soratra masina dia tsy araka ny fisainan'ny olona fotsiny ihany fa mila ny fanampiany ny fanahy masina dia hivavakantsika hangataka izany fanahy masin'Andriamanitra izany. Jehova Andriamanitra iray eo, ny dera, ny anja, ny voninahitra, ny saotra dia atolotra ianao fa masina sady marina ianao. Koa ankehitriny Tompo, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zanakao ilay Tompo namonjy anay sady nanafaka anay tamin'ny fahazaran-dratsinay rehetra sy tamin'ny otanay no anandratanay ny hivavaka eo anatrehanao mba hideranao, mba hangataka aminao, mba hanampianao anay amin'izao zanam-pandaharana vehivavy matahotra an'i Jehova izao. Fa tsy mahefa na inona inona ianareo ianao raha tsy miaraka amiko. Kaoka ilay fanahy masinao mba hiaraka aminay, ilay hampianatra anay, hanoro anay, hametraka ny teny ao am-bavanay araka ny fanampanantenanao anay. Dia matoky izay Tompo fa hiasa amin'ny izay rehetra any an-tokantrano any ianao ka mandray izao zanam-pandaharana izao ary hiasa koa mampanomponao izay notendrenao mba hitondra ny hafatra eto anio fa izay rehetra tianao ho volazaina anie no mba ho voalaza eto fa tsy izay tiany tenanay. Dia ho anao ny dera, ho anao ny laza, ho anao ny voninahitra. Alleluia. Amen. Ny rahavavinao Saoly zany no miaraka aminao eto amin'izao fotoana izao ary miarahaba anao amin'ny anaran'i Jesosy. Mbola averina ihany fiarahabana tratry ny taona fa mandritra ity volana janvier ity moa dia azontsika hifampiarahaba foana tratry ny taona 2020. Ka dia engany ity taona vaovao ity rahavavy ho taom-pitahiana ho antsika rehetra indrindrindrindra fa ny ara-panahy. Dia hijerintsika an'io hianatrintsika an'io eo amin'ny Matthieu, Marc plutôt, Marc 7 manomboka amin'ny 1 ka hatramin'ny 7 mahazava tsara ny zavatra tiantsika ho jerena. Dia loteny amin'izany moa dia ny hoe ny tenin'i Jesosy izay tena hita mihitsy hoe nampalahelo azy hoe ity firenena ity dia manaja amin'ny olony fa ny fony kosa manalavitra. Izay no voasantsika eto, ho jerentsika eto androany. Ahoana moa izany manaja an'i Jesosy amin'ny molotra izany fa tsy ho sanatria tsika tafalatsaka amin'izany nefa ny tsy mahalala dia tohizantsika foana fa rehefa fantatrareo ny marina hoy ny ten'Andriamanitra dia ny marina no hanafaka anareo tsy ho andevo. Ka dia vakiantsika ny ten'Andriamanitra manambara an'izay tenin'i Jesosy izay. Marka 7 manomboka amin'ny 1 ka hatramin'ny 7. Toriteny nataon'i Jesosy tamin'ny fanaondrazana. Tsika eto na mamaky tenin'Andriamanitra tsy hoe toriteny akory fa tena mba hanazava amintsika fotsiny hoe inona no nahatonga an'i Jesosy ny teny an'izay dia ho jerentsika ny antony dia avy eo hianarantsika hoe ahoana izany no ataontsika mba tsy hanajantsika azy amin'ny molotra fotsiny fa amin'ny fa tena mba ho amin'ny fo fa tsy hoe ny fontsika tena hanalavitra azy tokoa ary misy dia miaina an'izany fa noho tsy fahalalana dia mitoetra amin'izany toe-javatra izany foana. Vakiantsika ny ten'Andriamanitra. Ary niangona teo amin'ny fariseo sy ny mpanoran-dalàna sasany ary niangona teo ny fariseo sy ny mpanoran-dalàna sasany izay avy tany Jerosalema ka nahita ny mpianatra sasany ka nihinana tamin'ny tanana tsy madio izany hoe tsy voasasa. Fa ny fariseo sy ny jiosy rehetra tsy mba mihinana raha tsy efa manasa tsara ny tanany satria amin'ny tanany fampianarana voatolotry ny razana izy ary raha avy any an-tsena dia tsy mihinana izy raha tsy misasa aloha. Ary misy fomba maro koa izay noraisiny ho tanana ka diany manasa ny kapoaka sy famarana mba amin'ny izay fanaka varahana. Dia nantany azy ny fariseo sy ny mpanoran-dalàna hoe nahoana ny mpianatra ao no tsy manaraka ny fomba nampianaran'ny voatolotry ny razana ka mihina kanina amin'ny tanana tsy misasa.
fa hoy jesosy fa jesosy nanao taminy hoe marina nonona aminaniny isaia mpaminany mpiatsara anareo mpiatsara velatsia araka ny voasoratra hoe ity fireneny ity manajay amin'ny olony fa ny fony kosa lavitra ko nahoana ko foana ny fivavahanareo amiko raha mampianatra ny didin'olombelona sy mafampianarana izy mahafoy ny didin'andriamanitra ianareo ka mitana ny fanaon'ny olona ary io koa izy taminy ay tsara ny ay tsara ny nahafoizanareo ny didin'andriamanitra mba hitandrimanareo sy ny fampianarana voatolotra anareo atreo zany no ijerevantsika azy hitantsika tsara eto zany ny tenin' jesosy ny valin' jesosy fa hoe ny fiazonany fariseo sy ny mpanoradalàna ny fampianarana voatolotry ny razana dia namoizany ny didin'andriamanitra izay no mahatonga ny hoe manajay amin'ny olono jesosy fa ny fony manalavitra tsy mijosy ihany ny tratra ny zavatra io fa be deaibe na hatramin'izao azy dia misy aza kristiana dia mbola tratran'izany fampianarany didin'andriamanitra raha nianatra ny bokyny apokalipsy moa tsika dia mahita tsara zany hoe manaraka ny fampianaran'olombelona fa namela ny didin'andriamanitra ary tsika mahita tsara fa misy fiangonana aza efa nanova mihitsy ny didiny jesosy didy folo nasorony ny didy faharoa novany ny didy fahaefatra zany zao dia anisan'izay ilazany jesosy hoe manajay amin'ny olona reo olona ireo fa ny fony manalavitra eo amin'ny fomba fanomponan'andriamanitra koa dia mahita isika fa be deaibe ny zavatra nanaovan'i jesosy ho modely ho tokony ho arahantsika satria matahotra jesosy zany hoe sao dia hanao zavatra tsisy izy dia aleo za mihitsy ny rotsaka anao modely dia tamin'ny fahakeliny jesosy dia natolotra tahaka ny zaza rehetra tany am-piangonana dia nitsofina rano dia nomena anarana rehefa fiaino lehibe izy 30 taona dia tsy nety ny ray aman-dreny intsony fa nanolotra ny tenany nanatona Jaona mpanao batisa mba ho atao batisa zany akory tsy hoe didy aman-dalàna fa fitsipiky ny fiangonana zany tokony zay no fitsipiky ny fiangonana fa mitsika mbola misy ny atao batisa raha mbola kely fa raha ohatra jesosy no tafitsika tahaka ny tenin'ny apôstôly Paoly manao hoe manahafa ahy tahaka ny anahafako an'i Kristy dia tsy manahaka an'i Kristy zany zay manao an'izay hoe novana ho batisa rehefa noloran-jaza ary dia tsy misy tsony ny batisa n'olon-dehibe fa satria efa vita batisa tamin'ny mbola kely zany dia manova ny fitsipika sy ny fomba tokony ho arahan'ny fiangonana satria izy teo tamin'ny voalohany hoe jesosy mihitsy nefa nanolotra ny tenany mba ho modely ho antsika dia satria zay inona moa natonga an'izay ivadika izay satria misy fiangonana zany nanome an'izay fitsipika sy didy izay hoe ny antsika ho mizazakely no atao batisa dia efa atao batisa fa nazavandry zareo azy moa tamin'ny tena mbola nivavaka tamin'ireny fiangonana ireny dia zao ny ilazany azy hoe mbola kely izy dia aleo izy ataon'i Jesosy borina ho anazy zany no ilazany azy hoe karazana hoe tonga zany ny zazakely dia atao batisa dia amin'izay vita borina azy eo amin'i Jesosy zany zay nefa nahoana ary Jesosy ny tsy nanao an'izay tamin'izy mbola kely tsy natao an'izay tamin'izy mbola kely fa natolotra izy dia rehefa lehibe izy natao batisa dia tamin'ny napony izy nanatona ny Jaona dia eto ara ny an'ny fariseo dia zavatra tena atao hoe tsy dia misy importance loatra angambany le hoe nanontanian'i Jesosy hoe maninona ny mpianatra ao no tsy misasa tanana
tena tsy nasiany Jesosy importance mihitsy le fanasan-tanana alohan'ny sakafo. Fanazavany azy moa raha mamaky io marika toko fafitotsika hatrany farany dia nazavain'i Jesosy hoe ny zavatra ho an'ny olona ho izy tsy maloto azy fa ny zavatra mivoaka vo mivavan'ny olona ny maloto azy. Dia satria ny fanasan-tanana zany teo amin'ny Jiosy dia na filaza azy fampianarana natolotry ny razana. Dia tsy mba mihinan-kanina mihitsy ny Jiosy raha tsy misasa-tanana, ary rehefa avy any an-tsena izy io dia misasa-tanana dia sasana daholo ny hatramin'ny fanaka sy ny kapoaka. Dia itsika zany raha vavy tsika nefa tsy halala mihitsy ny hoe ahoana zany hoe manaja an' Jesosy izany na hoe ahoana zany manaja azy amin'ny olona zany, na ahoana ny tena manaja azy araka ny tokony izy zany raha tsy mianatra baiboly. Ahitantsika mihitsy hoe inona ny voalazan'ny baiboly dia inona raha ampitahaina amin'ny fampianarana nentin-drazana. Fa be dia be mihitsy ny fampianarana nentin-drazana mifehy antsika ohatra hoe didy hoe zao ny fomba, zao ny fanao, nefa tsaraka ny ao anaty baiboly zany. Fa itsika zany tsy hafantatra mihitsy tsika raha tsy mianatra baiboly. Dia eo no halalantsika azy hoe ohatra fotsiny faratsiny raha tia haino itsika dia mba mamaky ny testamenta, ny filazantsara efatra, ny halalantsika hoe inona aby ny zavatra nataon'i Jesosy zay tokony ho arahan'ny kristianina amin'ny maha hoe kristianina azy zany dia mpanaraka an' Jesosy dia izay zavatra nataon'i Jesosy no ataontsika. Ka ny tiako ampidirina fotsiny zany androany dia mba hoe hanosika atsika, hanentana atsika mamaky baiboly, mamaky ny fomban'i Jesosy rehetra, ny fomba ny ainan'i Jesosy rehetra zay tokony ho arahantsika. Mbola veriko nefa ny apôstôly Paoly miteny an'izay manao hoe manahafa tahaka ny anahafako amin'ny Kristy. Ny apôstôly Paoly zany dia nahita tsara mihitsy hoe inona aby ny fomban'i Jesosy dia nanaraka andreny atsipiriany, ary ngamba tsy misy olona hoe nahavita zavatra tsara mihoatra an'i Jesosy. Dia jereo fotsiny zay ren'le hoe nivarotra tao am-piangonana ny olona, tena narisy zavatra anankiray natezitra an'i Jesosy dia iny zavatra iny. Dia nefa hatramin'izao tsika dia mbola mivarotra am-piangonana manao an'ireny lavanty ireny ozy ny ilazantsika azy ao am-piangonana. Tsy araka ny fomban'i Jesosy ireny, fa ny tranon'ny ray kozy Jesosy dia trano fivavahana fa tsy trano anaovana varotra na lavanty. Dia izay no amporisihako atsika hoe mianara tenin'Andriamanitra. Fa itsika tsy nisy teraka avy any an-kibon-dreniny dia tonga dia ho lasa kristianina fotsiny comme ça. Na hoe koa hoe pasterany dadabe anay dia dadanay diakona tsy olona mafana fo dia izay zany automatika lasa kristianina ho azy. Non, ny an'ny pasterany dadabe anao sy ny maha olom-bovonjy azy zay zavatra ninony sy nataony. Mahatonga ny rainao olona na diakona dia zay zavatra ninony sy nataony sy ny fampianarana ny raisiny sy ny zavatra novakiny sy ny anarany tao anaty baiboly. Fa tsisy an'izany hoe ny zafy kely dia manaraka ho azy. Diso be tsika raha izay no eritreretintsika. Fa zay fomba analanao an' Jesosy, andraisanao an' Jesosy, anarahanao fomban'i Jesosy no hahatonganao hoe kristianina. Fa raha tsy zany, fa raha ohatra hoe mpanara-drenirano fotsiny tsika, mpanaraka ny fomba nyrazantsika teo aloha fotsiny tsika, dia tanteraka amintsika ity tenin'i Jesosy teo hoe ity fireneny ity manaja amin'ny olony fa ny fony kosa manalavitra. Vomafy tsika raha vavy raha kristianina tsy manaja an'Andriamanitra amin'ny fony fa amin'ny olony. Satria na ny fotoana lany ankanesana any am-piangonana aza anke hozy ny vazaha hoe ny fotoana volamena. Raha mankany am-piangonana tsika ohatra zao hoe atao amin'ny apokalipsy miditra amin'ny 9 tsy mirava raha tsy amin'ny 4 eritrereto ny zavatra mety ho vita amin'izany raha manao zavatra any an-trano.
nefa raha tonga ny am-piangonana tsika mandany an'izany fotoana zany nefa tsika anajan'andriamanitra amin'olontsika fa mifotsika na lavitra azy fahampiantoka ho antsika ray lavaka zany tsy misy fahampiantoka andriamanitra mihitsy zany ao am-piangonanao a misy olona tena midera an'andriamanitra tena midera azy fa zay tsy midera azy satria manaja azy amin'olona no vomafy ao am-piangonana lany andro fotsiny lany fotoana fotsiny mbola ambony zany mbola anao rakitra mbola anao fanatitra asa mety misy mampafolo-karena mihitsy aza sasany angambany nefa raha mbola anajan'andriamanitra amin'olo tsikatsika fa tsy amfotsika nefa mifotsika na lavitra dia fahavoazana bio atsika zany averiko foana ny tenin'ny apôstôly Paoly manahafa tahaka ny nanavako ny Kristy ianaro ny fomban' Jesosy rehetra raha va vakio ny baiboly tsy vitako eto hoe ahoana zany raha atao ambangovango ny fomban' Jesosy tsy be dia be ny fomban' Jesosy tokony ianarantsika sy iainantsika indrindra teo amin'ny resaka fitiavana teo amin'ny resaka fanaovana asa soa teo amin'ny resaka fanasitranana amin'ny marary teo amin'ny resaka amin'izany hoe fivavahana mitokana mifadianina zany tena zavatra tokony ho fiainantsika koa zany iainantsika zany ataontsika zany ka dia inganetsika mba anana izay ezaka sy fanoratena mba tena andinika ny ten'Andriamanitra ka ahafantatra hoe inona ny tokony ataoko amin'ny tena kristianina mba tena tsy ho diso ny zavatra ataoko atao amin'izao fanarahako an'Andriamanitra zao ary tsy ho mpanaratra ny rano fotsiny fa dia averiko indray fa ny tanora amin'izao fotoana dia ohatran'ny mihevitra fotsiny hoe dadanay sy mamanay loholona atao mamanay diakona dadanay loholona dia izay zany manaraka ho azy membre ato amin'ity fiangonana ty mety ho membre ianao fa mety ho le mpanaja an'Andriamanitra amin'olony fa ny fony manalavitra azy zay no tiako hanasana antsika ravavy ka dia mila mianatra zao moa tsika mianatra ny famerenana ny bokin'ny apokalipsy ao am-piangonana manasa antsika mihitsiny mba mianarana io manarahana io fampianarana atao am-piangonana io zay solon'ny sekoly sabata amin'izao fotoana fa analanao zavatra be dia be io ary io naika ampiasana ny baiboly rehetra ny fanazavana ny bokin'ny apokalipsy fa diso hevitra mihitsy ny olona sasany mihevitra atsika hoe tsy mahalala afa-tsy ny bokin'ny apokalipsy fa tsy mahazava tena irery ny bokin'ny apokalipsy fa mandray zavatra be dia be avy amin'ny baiboly indrindra fa ny bokin'ny Daniel sy ny momban'i Jesosy rehetra satria io bokin'ny apokalipsy tena filazana tsara be mihitsy ngeza be izy io ary io dia hotorinan'ny olona rehetra alohan'ny farany tsy maintsy fantatry ny olona rehetra ho tonga ny an-danitra alohan'ny farany zany ny bokin'ny apokalipsy sy ny bokin'ny Daniel ao no afantarantsika hoe inona ny zavatra ho avy inona ny zavatra iseho inona ny tokony ho toerim-potsika zareo tsara ny tenin'i Jesosy tamin'ny fiangonana fito manazava tsara mihitsy hoe tsy tokony zao nareo tsy tokony zao nareo fa tokony zao nareo ary zay mibepaka ozy izy dia izy no azo famonjena fa rehefa tsy hiala amin'ny fomba tsikitsika zay anajantsika an'Andriamanitra amin'olotra fa tsy amin'ny fotsika manalavitra ny vava fefidérant fa ny foa mbola any amin'izao tontolo zao nyreko zao tontolo zao indrindra isika vehivavy be dia be nyreko zao tontolo zao mbola mahafeno ny fotsika nefa tsika tena mpidera be le fiderana zany indray dia araka ny tenin'i Jesosy mihitsy hoe manaja amin'olona fotsiny reto fa ny inona izy fa ny fony manalavitra possible zany matoa zany no tenenin'i Jesosy fa tsy raha vao Saoly akory no tenen' izany eto mamorona an'izany hoe nareo kosa aloha dia manaja an'Andriamanitra amin'olotrareo fa ny fonareo lavitra azy tsy zany no teny an'izany rahavavy fa matoa zany no teny an'izany Jesosy dia misy an'izany ao am-piangonana misy an'izany amintsika vehivavy ka dinio ny tena antsika rahavavy aza mamita tena amin'ny hoe za efa ato am-piangonana za efa manao fotsimanga za efa zao za efa zao fa dinio tsara ny ataontsika rehetra hoe mba makatahaka ny manahaka ny Jesosy ve tahaka ny nataon'ny apôstôly Paoly tsy moramora namoahana an'le fitenenan'ny apôstôly Paoly teo hoe manahafa
ohatran'ny feno fizaozaony zany raha fienotsika azy a fa nefa noho ny fahazahoana